Voalohany aloha dia miondrika mpanajana amin'ny mpitolona rehetrarehetra zay naratra nanerana ny faritany sy zay voatery namoany agny tsy fidiny satria ny zavatra misy eto amin'ny firenena zao dia hanao tatitra na hitaky ny zoany ny olom-pirenena haneho ny heviny mba hampisehoany fa misy zavatra zoany fototry ny maha olom-pirenena ny miaignan-kalalana nefa de nigejaina ny hatrany Toamasina, nigejaina ny any Mahajanga, ny any Adegoa, nanao ny K3F tany Fianaratsoa, nanao tsika teto Antananarivo de reo zavatra mampalahelo reo ka dia mirary fiononana ho an'ny manamanjo. Itovizany malagasy rehetra ny ato amin'ny fikambanana zay misy anay fa ny tenako manokana zay miteny eto zany dia manameloka tanteraka ny fanagadrana ny malagasy tsy afaka haneho hevitra raha tsy amin'ny andro ny fifidianana ve vo afaka miteny zany ny olom-pirenena nefa ny andraikitra nakinina aminareo dia tsy mahafeny fepetra ihany koa nareo amin'ny tolotra andraikitra zay andrasan'ny vahoaka ka mba hisy fanitsina mba hisy fiarahana miara midinidinika miara-manana amin'ny firenena de lasa zavatra raha mandrika sy faty olona toy izao ka hiditra amin'ny fanontanianao zany. Ny fivoaran'ny fitoriana zay napetrako dia toy izao. Voalohany ny José Razafimandimby dia nitory mpitondra fanjakana tompony andraikitry ny androm-panjakana rehetra ny Repoblika Fahefatra tratra nandika lalam-pandroenana amin'ny Verimberina sy nitory ny mpitsara mpikambany CSM rehetra teo aloha ny fidiny solotena roa ao amin'ny HCC zay didiny lalam-pandroenana ka nandika lalàna mamofady ny Brown CSM sy ny mpikambany CSM ny mpitsara Eranosy fa arrêté no nanalavana loi organique zay milaza io loi organique fa 3 ans ferme non renouvelable immédiatement ny mandan'ny bureau en CSM ka lany mandany CSM tamin'ny fotoana io dia arrêté no nanalavana arrêté ny ministère nitarin'ny ministra Ramatoa Hajaina ministre Noeline no nanalavana loi organique dia ny passé à l'acte ny fidiny solotena roa amin'ny HCC ny mpikambany CSM Eranosy dia io ny antom-pitoriana satria mpitsara mandika lalàna Eranosy dia notoriana ary journal officiel ny profoko tsy misy ny haute cour de justice nefa zay ny tokony hotandrify mitory ny mpitondra ambony ka nisy ka anankiray manokana situation d'exception ny fiteny azy didina voakan'ny HCC tamin'ny fotoan'androny ny filoha ny HCC tamin'izay dia ny président Rajaonarivony Jean-Michel didy nampiharina manokana tamin'ny Prime Ministre Tately Andrianarivo ka ny didy mpitsarana nampiharina tamin'ny Tately Andrianarivo dia atsona amin'ny vocabulaire technique hoe arrêt Tately Andrianarivo na jurisprudence ka rehefa nampiharina tamin'ny Prime Ministre Tately Andrianarivo dia azo ampiharina mpitondra fanjakana ambony mitovy lanja aminy de io didy io zany no nametrahana ara-teknika an'izao fitoriko zao maharecevable eo amin'ny fitsarana rehetra napetrako amin'ny fitsarana adiheloka Behivavy Eranosy satria zay rafitra zay no samy manana ny faritra feheziny reo mpitsara reo ka ny mpitondra toriko eto dia hamaly ianao Andriamatoa filoha Hajaina Hery Rajaonarimampianina sy ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny mpiara-miasa aminy ara-dalàna ny fiakaranao teo amin'ny fitondrana satria amin'ny fifidianana ianao dia olona voafidy tsy mandika lalàna no manangana sy nananganana fanjakana mipetraka ny Repoblika Fahefatra fa eto dia ianao hiany araky ny atotataratasy fitoriko no nanongana ny tenanao sy ny fitondrana tarihinao satria hanomesationa ny anankiray aloha ny article 54 falorana Prime Ministre rehetra nitendrenao dia anticonstitutionnel noho izao fanazavako zao mazava tsara ny teniny amin'ny teny gasy ary amin'ny teny frantsay averiko tsara ny filohan'ny Repoblika no manendry ny Prime Ministre atolotry ny atoko na vondrona atoko manana ny maronisy ao amin'ny Assemblée nationale amin'ny teny frantsay mazava tsara ihany koa le président de la République nomme le premier ministre présenté par les partis ou groupe des partis majoritaires sisy milaza mihitsy zany fa afaka manolotra listra zany article 54 zany ny solombavam-bahoaka ary atoko na vondrona atoko manana maronisy atokony nanendry ny CES2 raha ohatra ka hatao sahala am'izao ny raha-pirenena hoe ity no atoko zay atoko ndray ary
manana ny arrêté ny ministère ny atitany talohany andro ny farana ny clôture ny candidature ka io ny tsy nahavoatendry ny premier ministrable natolotry ny mapara satria mbola tsy nahazo arrêté ny vondrona mapara tamin'io na dia nanana maronisa ka eto azy zany dia misitona fa anti-constitutionnel ny fanolorana ary misy andiny faefatra amby sivifolo amin'ny lalam-panorenana dia milaza mazava tsara lalam-panorenana ifampifehezan'ny mpitondra soetina noho ny fidiny malagasy teto tsy afaka mihona any anatin'ny lapam-panjakana ny filoham-pirenena sy ny mpikambany parlemanta zany ny solom-bavamboaka na ny sénateur nefa tamin'ny alahady fa 14 ny avrily atoandro tamin'ny 1 teo eo dia Andriamatoa filohan'ny anteny miarahajaina Jean-Marc Sarakoto Mamonjy miaraka amin'ny apahana bureau maharitra sy lehilehiben'ny commission rehetra no nanolotra tota-taratasy lisitra hisafidianana premier ministre solona andrasana flagrant délit ny namina amin'ny teny malagasy hoe hitapoky hitapirenena teo amin'ny hainy manjery rehetra sy ny TVM matompoko ka rehefa flagrant délit dia misy andinin-dalàna mazava sy arova ny immunité ny mpitondra-mony fa avy hatrany dia azo enjehana amin'ny lalàna ka sationan'izay nandika lalam-panorenana mihitsy ianao nandritra ny fanendrenany safidy any Andriamatoa Ada Resampy sy Andriamatoa Coly-Roger ho premier ministre diso mifalorany assemblée tamin'ny fanendrenany premier ministre hajaina général Ravelonarivo mbola lisitra ary sady diso ny fiakarana teo andapa ka tianay zany ny atongavany eto mamaly ny ministry ny fiarovam-pirenena ny tandroka sy vozona rovany ny fiarovam-pirenena dia zay voasoratra tsipiriana ao anatin'ny lalam-panorenana fa tsy mahazo miandany amin'ny asa na ny roa ianao ka efa ny ampiontsika natolotra ampanajana ity atota-taratasy fitoriana ity nalefa postra ry vahoaka malagasy ka androany amilazanareo mahalala ny atota-taratasy tsipiriany daholy noho ny fitoriany maha-olo-pirenena fa ny esoroko ny fiverenana Andoharano fa tsy tokony hanohana fikambanana ny mpiasa-panjakana ny folo alindahy ny tompony andraikitra rehetra isanambaratongony eto amin'ny firenena fa olo-pirenena symbole no mitory ka tiako atongavany eto zany dia Andriamatoa filohan'ny republika ianareo folo alindahy nandika lalalam-panorenana verimberina ary ireo mpitondra rehetrarehetra reo araky ny atota-taratasy pitorina lehibe ary natolotra ko anareo tsirairay zay salamy nanao fanorona no anajako anareo fandikan-dalam-panorenana rano fotsiny ny fitoriko fa tsisy menimeni-poko ka eto azy zany dia milaza aminareo fa nitrangany tolona mahery vaika ataon'ny vahoaka malagasy misaotra ny mpitolo leranonosy mijoro fa io vahoaka tsy tafahainga ny tokantrano mandeha mijoro eny an-dalambe fa ny fanagejana toy ny fanagadrana ny malagasy tsy teny afa-tsy amin'ny fotoam-pifidianana ve zany no ataon'ny mpitondra mifandimby ny vahoaka eto io ny mampitroatra ny olona na nefa ny fitondram-panjakana mba misy tsy mety tsy feno ny fepetra omenareo ane fa tsisy olona te hivoaka ny trano andeha hiatrika basy ianareo miaramila ianareo mpitsara gejainy isan'andro nareo afa tsy misy fihetsiketsehana ve ny miaramila vao mba afaka miteny eny amianao manjery fa tsy afaka manomeny andraikitra mahaderneram-para tsy mbola nipetraka teto tsisy arofanina zao fireneny zao tsisy arofanina ny rafitra republika najoron'ny mpitondra mifandimby ka eto zany tokony ho androm-panjakana any ambony ny olona mikirakira na dia olom-boafidy aneny tena izy tokony ho institution de sauvegarde amin'ny teny vahina rafitra mpiandry sy mpiahiny rafitra ny fitsarana sy ny folo alindahy indrindraindrindra raha tokony hisy arofanina mba hialana zao krizy ny olom-boafidy manao zay saipatany se ty anao tatitra dia anao tatitra nanao mialatsiny aho ampanetretena aminareo député telo amin'ny fitopolo midera ny fijoroanareo hanao tatitra ny tenako fa kosa tokony hanao tatitra nareo tany am'ireny zone économique spéciale sy rehefa nanatany reny ny andry zahay vahoaka satria mahakasika ny lova sy ny tany malagasy no amena vahiny tsy nisy ane ny apahany taminareo nanao fa nisy ty nanao fa tsisy fatahoran'ny mpitondra fa zay tia nahatao natao eto na mandika lalam-panorenana na mpitondra tsisy sary tsisy tifitra ny mpitandro filaminana na handrobany repirenena tsisy gadra tsisy inona mitandro filaminana ka azahay zany eto de miteny fa mitory ny mpitondra fanjakana mandika lalam-panorenana rehetra ny tenako ary mitory ihany koa ny mpitsara nandika ny lalàna mifehiny loi organique mifehy andry zareo ka am'izao fotoana zao ny fivoarana dia efa eo anivo ny tompony andraikitra maro lafi ny fitsarana ao amin'ny CSM zany dia nampahafantarina fa efa hangataka ny mandahany vahoaka hanome lalana ny fepetra hafana manery
satria ordre constitutionnel ny tokony hanasazina ny mpitondra mandika lalàna fa tsy fanonganam-panjakana ny ataony zozera zafy mandimby ka misoratra amin'ny lalàna ny mpitondra mandika lalàna dia tsy maintsy enjehinao amin'ny fisarana ady heloka bevava satria zay ny misy are tately Andrianarivo fa tsy mitory fanjakana ny tenako ka am'izao fotoana mampamaivay zao tolo-kevitra tolotra ny vahoaka malagasy ity ny lalana anankiray ahafahana mahatonga manasazy an'ireo mpitondra rehetr'ireo ka mety ho vahaolany zao zavatra izao fitoriana teknika araky ny lalàna fa tsy fitoriana noho ny raha politika na noho ny raha tsy fitiavana tsangan'olona voatory ato daholy ary ianareo mpitondra fanjakana ianareo mpitsara ka dia fehiny zany ho vahaolana angezabe an'izao krizy lalina zao dia fitoriana teknika iatsoko ary nareo mpitsara rehetra eran'ny nosy ary fa androany no hampahafantariko amin'ny fomba ofisialy fa napetraka eraky ny fizaram-pahefana misy ny tribunaly mifehiny ady heloka bevava amin'ny faritany enina tamin'ny desambra 7 ny faritany 5 ary tamin'ny 20 septambra 4 no namena ny any fitsarana ady heloka an'Antananarivo nisy elanelana be io nampahafantarina an'io ny maso ivovahiny miasa simony eto Madagasikara ilazana ianareo fa tsy erana tsy iangavinay tsy ibaiko ny malagasy am'izay fandaminana satria fitoriana ara-teknika zon'ny fitsarana malagasy fa zay fandaminana teraky io kosany dia miangavy ny mpitsara rehetra eranosy ary fa efa nohajaiko naalala ny fikambanany CSM nameko anareo ampostrany zay naalala ny finiandrom-panjakana rehetra notoriana nomena dika mitovy ny fitoriana nareo alohan'ny hiatrehantsika ny fotoam-pitsarana nomena ny foloalinday nomena ianao andriamatoa filohan'ny ministry ny fitsarana ministry ny foloalinda nomena ianao sy ny mpiara-miasa aminao eto ary zany ary dia ahavoakako amin'ny hainao manjery ny anarany adresy amin'ny internet eo amin'ny YouTube mitape fiverenandoharano ianareo dia misokatra io ho marika fa raharahany malagasy manontolo na misehatra tsy miakina na misehatra ny fiangonana na misehatra ny olo-pirenena indrindra ny mpiasa-panjakana sy ny mpitsara malalaky ty zavatra anankiray ty satria natao ampahadiovy na mpahazavana fa tsy ekeko mihitsy ny mpitondra fanjakana mandika lalàna tsy ho sazinao an'itrehan'ny fitsarana ary afaka fotoana foy any miandry an'io fa tsy manaiky mihitsy arahany vahoaka mandika lalàna ho sarana so enjehiny eto fa ny mpitondra mandika lalàna ka mino afa mahavany zao olana maharary mangirifiry fa ny vahoaka tsy ho gejaina ohatr' zao misaotra tompo matetika vetivety fotsiny matetika zany ao anatin'ny fitondranao ohatr' zao anatin'ny dossier ohatr' zao classé foana ny dossier ny fitondrana sy ny mpitondra raha manoloana ty procédure nataonao ty ka tonga am'izay de atrezany afaran'le itsika misy tsika rehefa ao anatin'ity fandaminana ity dia hosoroana mihitsy ny fialana amin'ny lalàna ka misy ny atao hoe déni de justice zany hoe misy fepetra ihany mifehin'ny mpitsara amin'ny andraikitra iahiny azonao ka rehefa tonga zany ka am'izao fotoana zao nge mahalala ny filohan'ny republique mahalala ny prime ministre mahalala ny ministra rehetrarehetra zany tokony halala ao anaty gouvernemanta anareo angatahin'andriamatoa prime ministre fa misy any aminy angatahinareo amin'ny ministry ny fiarovana angatahinareo amin'ny fibakonan'ireo foloalindahy reo fa misy any ka zao raha ohatra ka eto zany fa miangavy ela loatra ny andrasako ny fehepetranareo ka zava-dehibe tokoa zay misy lalàna mifehy azy ze mpitsara rehetra ka nametrahana an'io zany dia manana tataona didy ambony ny fitoriko ny mpitsara eranosy mpikambana nanao fifidianana nareo aroso io ary efa nampafantatra ny ministeran'ny fitsarana satria zay ny fiangavinareo na de tsy tokony ho andraikitro fa noho ny fananana ny tandrazana malala ny tsy fanekena mpitondra mandika lalam-pandrenana mitana fahefam-panjakana satria fanjakana tandalana no ilaina hoentin'ny mpitondra manaja lalam-pandrenana fa am'izao fotoana zao ny mpitondra voafidy ara-dalàna ianareo amin'ny fitondrana fa nandika lalam-pandrenana nareo de tsy mendrika hitatana fanjakana ka ny fitsarana no hanasazy an'izay olona meloko zay no irosoko fa tsy ny tenako mandeha manonga mpanjakana aloha azava fitoriana ara-teknika io fa zao za tsy matahotra ary mampanantena malagasy fa handresitsika mianakavy amin'ny olona mpitondra ary ny filohan'ny republique aza moa de nasany teny vo tsisy herinandro tsy ekenany tsy maty manota ianao misy le manota de ho hitako anao rehefa midatrika fitsaranatsika mianaka sy ny fitondrana tarinao mba hahitako an'izany hoe iza marina ny tsy maty manota fa zay ny mendrika ho harovan'ny lalam-pandrenana harovan'ny foloalindaka milaza aminao lehibe ny foloalinday zany eto fantatrareo ao io
ivorianareo rehetra ao io okanareo hanaiky ny tapaky ny fitsarana eo raha mandika lalàna io fa fitsarana no hampitsahatra an'io ratsy anao ny fitsarana hoterena amin'ny tolom-bahoaka ny fitsarana hanaraka ny lalàm-panorenana ny fampiarana ny lalàna hanesorana mpitondra mandika lalàna sotra to oporofoitsika ny tsy mampitombona ny fanelanelanana ny olana misy eto Madagasikara satria misy fitoriana anakiroa samy tory fitondram-panjakana zao eto ny tenako Zozery Zafamandimby dia nitory tamin'ny 20 septambra 2024 ary napetraka amin'ny fitsarana teloka bevava noho ny areta telo Andrianarivo rehefa tsisy ny Cour de justice nitory ny fitondrana ny androm-panjakana rehetra nantika lalam-panorenana ny tenako nitory ny ACC koa noho ny fanaovany Didi Hosoka sy Ultra Petita zany tamin'ny déchéance nataon'ny député ka fitoriana tsy afaka idirana fanelanelanana misy satria na ny malagasy aza tsy afaka mitsabaka amina raha-pitsarana ka ny 13 député mino afa efa naneo hevitra koa zareo fa tsy afaka tsabana satria izy ary ny olona ao anatin'ny fanelanelanana ny mpanao politika sy ny mpitondra fanjakana nefa ny olona niatrika an'le fahoriana sy ny raha mandrika tany Tomasina nge nisy tatitrana député nisy raha mandrika satria nisy toraka grenady tany Dego tany Toliary ny 4 samy misy olona nanao fitarenana doly ka ny tiako atongavana zany na fanelanelanan'ny FFKM na fanelanelanan'ny Tafika na fanelanelanan'ny SADC dia lasa ho fialokalofany tsy maty manoto no iafarany ty zavatra ty ka aleo tsaraina araky ny mahadidi-pitsarana azy no hampilamina n'io zavatra io zay zany ny voalohany faharoa imbroglio juridique be zany na ny olana mitranga na ny famahana olana satria tapitra nandika lalam-panorenana doly atao amin'ny fitoriko ny androm-panjakana mpitatana ny androm-panjakana mpanao lalàna ary ny androm-panjakana mpanaramaso ny ACC zany ka sahirana zao ny député indroa miverinao amin'ny ACC mitory ny foloa izy satria mitory noho ny déchéance izy dia ara-dalàna ny député nanao ny fitoriana fa nididiny voaka tao Ultra Petita tsy zavatra atota taratasy ny toriana ny tokony hitsarana sy amoahana didy anga pacte de responsabilité collaboration de pouvoir tsy ao anatin'ny adidiny didy voakan'ny ACC zany ary zay fa adisoana zay atsokosoko fa tsy mba manao tenue amin'le forme ao anaty fitsarana ao anaty lapan'ny fitsarana no amoahana didim-pitsarana zany fa adisoana io ACC io nefany no le imbroglio juridique dia voatery niverinao zao le député nitory noho ny démission ndray dia amiko zany tsy mety iverenana indroa ny tokony ho izy ny fitoriany député ny filohan'ny république atao amin'io ACC io rano ny fond fa ny forme io ny rafitra misy ka raha tokony atongavana zany dia hoe misy fitoriana roa eto Madagasikara zao ny tenako nitory ny fitondram-panjakana rehetra ny député 370 nitory iza no tsaraina voalohany dia iza no ampandeferina fa za tsy anaiky raha tsy tsaraina ny satria ny efa tamin'ny 20 septembre 2016 17 décembre 2017 nametraka fitoriana raha vao tsy toriana io dia ho sahirana amin'io ny mpitsara satria feno ny fipetrara teknika matoa areta telo Andrianarivo misolo ny Cour de justice napetrako notoriako ny ACC tao anatin'izay fitoriana miarak'izay dikany tsy hitory amin'ny ACC fa tsy maintsy areta telo Andrianarivo mahasolo azy feno farany zany dia sotra raha ohatra ka misitona ny sainy rehetra mitandrina tsara ny ACC zany mamoaka ny didim-pitsarana ampiarina amin'ny fitorian'ny député satria mena se amin'io daholo ny filohan'ny république fandimby eto Madagasikara raha misy zavatra manahirana ny olona nataontsika hoe any amin'ny faritany Marotsetra ohatra na any Mananjary dia hanao fitarana ohatran'io dia rava foana ny filohan'ny république ka za tsy miteny hoe tsy tsaraina fa mitandrina tsara ary ny ACC fa arrêt de principe nalaina tao amin'ny ACC exception d'inconstitutionnalité nampiarina amin'ny tantely Andrianarivo zao io nasoloko ny haute cour de justice io ka tandremy tsara ny fanapahan-kevitra fa raha veto ny filohan'ny république amin'itoy satria ny didim-pitsarana dia azo ampiarina amin'ny olona ray dia ampiarina amin'ny olona rehetra ka ny filohan'ny république sy ny mpitondra rehetra amin'ny fandimby eo raha misy zavatra mahatezitra ny vahoaka dia hiverina anao ohatran'io dia ny didy no amboaro fa za tsy manakana mihitsy hoe ny didy aza atao sotra to satria misy lalàna mifehy asa misy déontologiany ka ny CSM zany Conseil supérieur de la magistrature zany no miahin'ny carrière sy afaka manasazy ny asan'ny mpitsara dia efa nahafantatra izy tamin'ny 9 janoary 2024 mampahafantatra zany ny andraikitra ny tarainako fa tsy mety ny tazonana ny fitoriko ela loatra nefa feno ny fepetra ka zay mahakasika ny mpitsara eran'ny faritanienina zao ny fitoriana fa tsy mpitsara ray mino azy zany fa tsy ho clashe ny dossier-ko ary ny firosoan'le izy ko dia efa mivoatra dia mivoatra amin'izao satria tsy maintsy miona tamin'ny ministera aho niona tamin'ny CSM araky ny fiangavian'ireo mpitsara manerana Madagasikara mino fa tsy afaka fotoana foy dia iainy valy ny vahoaka malagasy fa tsy maintsy andeha ny fitoriko zany manao ahoana ny etsika raha
nahoana ny atsika raha tsy vonina manokana dia Andoharano raha ohatra ka le fametanana ny Andoharano tsy afaka misaraka amin'ny vahoaka malagasy amin'ny tolona satria mpitary tolona dia raha misy zany ny hoe fiarahana amin'ny vahoaka malagasy noho ny tsy fetezana atao miombonana amin'ny vahoaka dia tsy misaraka amin'ny vahoaka ny Andoharano. fametanana raha Andoharano Ny fanentanana ny rehetra dia hoe ny malagasy dia renivohim-pirenena no eto fa nefa ny faniriana koa dia ny hitaran'ny tolona manerana Madagasikara ka terena hanatanteraka ny fanesorana ny mpitondra manaraka ny lalàna no atao fa tsy azo iverenana intsony na ny démission ny mpitondra azy tsy hoe kela raha tsy manaraka ny lalàna ny fanesorana azy tsy maintsy manaraka lalàna fa ny mpitolona no manery azy hanaraka lalàna dia amin'izay tsy voasazy ny malagasy tsy voasazy ny firenena zay zany ny fanentanana lehibe zany hanaovantsika malagasy amin'ny fomba miezinezina ny fanesorana ny mpitondra mandika lalàna sy mandasa-dra zay asa tsy nakinona ny lalam-panorenana tamin'izy ireo no hanesorana azy na hanerena azy démission toa